Lohako eto raha sahy. Ah, za ve tsy te hihinana dia forcer-na? Misy mahita ny zavatra ataonareo e. Ary misy mahita, tena mahita ny zava-miseho. Tratranareo fa za be fanahiniana. Rehefa diso ny tena dia mangina. Aza mamerina intsony ianao ry na. Misy tiatia ao anatin'ity hahatongavana ndray zao mandefa an'izany hira izany. Sady mba tiatio aho io connexion fa dia lany amin'ity hirahira ty fotsiny. Adala izany aminao nampiditra an'io fibre family 300 giga any telma io? Sa ianao no niantoka an'ilay 149 000 ariary dia hoe ianao no masi-mandidy amin'io? Ianao ity dia tsy azo tenenina sy tsy mba manaiky diso izany mihitsiny e. Ary inona indray no tabatabainao an'i Manja ty natao? Hay ny azy indray no tonga aloha tany. Za mba miteny aminao mba fepero ihany ty vavanao amin'ireo ankizy ireo e. Farany ireo dia hanaonao foana dia enao ihany no sahirana eo. Ô ry rangahy ty a! Za ry mitatatata isan'andro an'ireo reny vao tana mahafaty vitany, vao maika tsy hiteny tsy loza. Fa nenao diso tafahoatra. Hay! Dia milamina zany sa ianao nieritreritra hoe ty milentika tany? Milentika ahoana? Solofo a! Aza mody adala a! Ianao dia manaiky rebireben'ireo zaza ireo e! Ianao tena ohatran'ny hoe vonga vongan'ovy be ato amin'ity trano ity! Tsy mba mahalala izay ambony sy ambany ato, na ny hagegena nataony ary tsy notantarainy anao. Aa! Manja tiana, andia indray aloha aty. Oui. Tantarao any rainareo ny zavatra nataon-dry e! Sady aza mongema latsaka eto alohako eto fa voafelaky ny tamaina eo. Tsy hitan'i le cocombre raha tena zay mifanalay. Ka ngo zany fa tany ambany fandriana no tiany no hitako e! Zaza mba anaovana toetra joko tsy mihoatra zany manja tiana a! Za mihitsy ny efa tsy tiany ry papa a! Rendreny anie za e! Raha tsy tia an-dry aho teo am-pamoakana an-dry niteraka an-dry tonga dia nikendaiko tao. Aa leo be aho. Tsy zany ny hitarina be fa rehefa hita fotsiny le cocombre dia zay ny zava-dehibe. Ary toa moramorainao fotsiny. Tsy azoko ianao. Hita le izy dia endana sasao dia ampiasao amin'izay ilaivanao azy fotsiny, ataovy lasary tsy haiko hoe inona. Ho anao nareo irery. Dia mijanona ianao rehefa tsy hihinana. Solofo a! Tena hamaivaninao be le izy an! Vavy kely ny zanakao. Tsy mba ao an-tsainao ve hoe zavatra ngeda be ohatr'ity mitsofoka any? Na ny anao ary mbola kely. Fa anao tsofiny aiza? Andriamanitra ô! Sesefany taty amin'ny lavak'oro ka! Za ve dia tsy takatrao? Natsofiny ihany ve? Ie, izay voalazanao izay. Za foana no lazainao masiaka be ronono sy hoe lava lela foana ato amin'ny trano ato fa tsy hitanao ny ditran'ireo. Za tena maty angizan'izy za mihitsiny ka! Fa ianao dia ampiasoin'ireo ato. Mody ataony fotsiny hoe Baba zany anie beau gosse be androany e! Dia ino Rasolofo fa manome vola, un goûter. Dia latsaka hatramin'ireny ary. Raofy-ndry io! Vaky zany! Fa tokony inona indray? Vao mainka blindé e! Tena kivy aminao ty koa aho ka! Mba inona loatra ary no itiavako anao ty? F'iza amin'ilay lavak'orona zany?